Vous voulez apprendre vite, vous voulez apprendre bien. EGM, premier conservatoire de musique privé à Madagascar, vous offre des cours de guitare, de piano, de violon, de chant, de batterie et encore d'autres instruments, ainsi que des cours de danse et des cours de théâtre. Vous avez le choix entre les cours accélérés ou suivre le cursus académique. EGM présent à Anjanahary, Ambatonakanga et 67 hectares, téléphone 033 15 812 45. Mba mianara gitara na bitika ianao na soara fa zava-maneno milay indrindra ho anao kôfboay le feony tony dia tony d'efa mandroaka demony lay bikany favy de favy mampatsiahy vehivavy vehivavy vehivavy. Mianara fa aza manaiky ho isan'ny bandy taraiky fa hiavonavona ny sipa raha vao tsy mahay glita. Sasatra foana mikôty rehefa tsy mahay nôty fa lasa ny mahay gitara ny entana mba tsaratsara. Tsaratsara, tsaratsara. Dia faly aho izany i Fanny miaraka amin'ny EGM amin'izao fotoana izao eto amin'ity fandaharana ity aho mizara aminareo ny fitiavana ny gitara sy ny fiangaliana azy isan-karazany izany ka noho izany indrindra dia manome fotoana anareo izahay amin'ny faha 25 amin'ity volana avril ity, 25 avril, manomboka amin'ny 3 ora tolakandro ao amin'ny restaurant Telozoro Andrefana Ambohijanahary izany, eo akaikin'ny firaisana fahefatra eo izy io, izay irariana ny hatongavanao betsaka fa miandry anao izahay sy ny ato amin'ny EGM hianoka ao anatin'ny gitara sy ny vazo. Misaotra tompoko. Mba mianara gitara na bitika ianao na soara fa zava-maneno milay indrindra ho anao kôfboay le feony tony dia tony d'efa mandroaka demony lay bikany favy dia favy mampatsiahy vehivavy vehivavy vehivavy. Mianara fa aza manaiky ho isan'ny bandy taraiky fa hiavonavona ny sipa raha vao tsy mahay glita. Sasatra foana mikôty rehefa tsy mahay nôty fa lasa ny mahay gitara ny entana mba tsaratsara. Tsaratsara, tsaratsara. Vous voulez apprendre vite, vous voulez apprendre bien. EGM, premier conservatoire de musique privé à Madagascar, vous offre des cours de guitare, de piano, de violon, de chant, de batterie et encore d'autres instruments, ainsi que de cours de danse et de cours de théâtre. Vous avez le choix entre les cours accélérés ou suivre le cursus académique. EGM présent à Anjanahary, Matinokanga et 67 hectares, téléphone 033 15 812 45.